Atery antitra tsy manaraka ny fenitra itsony ireo toeram-pamonjana eto Madagasikara ary mianao anatin'ny tsy fanajana ny zon'olombelona ireo voafonja ankatratrany fahaketrahana ara-tsaina ireo akamaroany voafonja eto Madagasikara. Misy amin'izao ny ezaka amin'ny fanatsarana ny fandraharana ny fonja ary efa nantomboka ihany koa ny tetikasa famokaran'ireo voafonja ny sakafon'izy ireo. Fanadiadina Jimmy Maradaniel sy Tsira Kotoarsan. Mahery ny 20 isanjato ny teti-bola ny fandrarana ny fonja dia natokana ho an'ny sakafo ny voafonja avokoa ary manodidina ny 5,000 ariary isanandro ny sakafo natokana ho an'ny voafonja iray. Manana voafonja hatrany amin'ny 20,200 isa nefa Madagasikara, izany hoe mitetina hatrany amin'ny 9 sy 5,20 tapitrisa ariary isanandro no vola tokana ho an'ny sakafo ny voafonja manerana ny nosy. Azo atao tsy ampy nefa izany raha ny zava-misy satria tsy zarizary ny sakafo omena ireo voafonja ireo satria matetika izy ireo no mihinana haninkotrana indraindray vao mihinam-bary. Tafiditra ao anatin'ny ezaka amin'izao fanatsarana ny fandrarana ny fonja ary efa natomboka ihany koa ny tetikasa famokaran'izy ireo ny sakafo mba havita tena ara-tsakafo ny fandrarana ny fonja eto Madagasikara ka ny any Moramanga no anombohana izany tetikasa izany. Zava-misy angamba moa hoe fantatsika fa betsaka ny ataoko hoe ny ezaka izay efa ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fonja eto Madagasikara. Hitantsika amin'izany ny fanaovana ireo fotodrafitrasa maro, fanaovana fonja vaovao moa izany manerana ny lafivalon'ny nosy eo amin'ny 6 izy amin'izao no efa mandeha moa izany, misy ny efa miasa araka ny tokony izy, misy ny eo amin'ny mbola andalam-pahavitana. Dia reny moa zany natao mba hoe ho fanatsarana izay tontolo ny famonjana eto Madagasikara izay mba hanaraka ny atao hoe fenitra iraisam-pirenena zany famonjana eto amintsika izany. Ny zavatra misy ihany koa nefany dia tsara ihany ny fantatra fa nisan'ny ataoko hoe mandany ny vola rehetrarehetra eo anivon'ny fitantanana fandrarana fonja moa zany dia ny sakafon-dreo voafonja ireo. Ataoko hoe mahery ny 20 isanjato ny teti-bola izay natokana ho an'ny fonja rehetra eto Madagasikara moa zany dia lany amin'izay sakafon' voafonja izay ka izay natonga ny fanjakana moa zany nitady hevitra hoe inona ny tokony atao mba hialana amin'izay olana goavana satria azo lazaina hoe goavana ihany izay olana izay dia amin'izao fotoana izao moa zany dia misy le atao hoe tetikasa izay efa nahazo famatiam-bola manokana moa zany avy amin'ny ataontsika hoe projet présidentiel dia ny fanaovana ny redynamisation ny Campenau moa zany dia voalohany moa zany any Moramanga moa zany no projet pilote izay atao amin'izao fotoana izao. Tratra ny fiketrahana ara-tsaina ny 7,20 isanjato ny voafonja eto Madagasikara raha ny tatitra ny fikambanana iraisam-pirenena Humanity Inclusion ary misy amin'ireo voafonja ny tonga any amin'ny fikasana amony tena mihitsy noho ny faharatsiany ny toerana fitazomana azy ireo izay efa antitra sy tery ary tsy manaraka ny fenitra amin'ny maha-olona intsony miampy ny resaka tsy fanjarian-tsakafo. On avait fait, Humanité Inclusion avait fait une étude de perception en 2018 qui avait révélé ce chiffre, 97% de personnes dépressives voire suicidaires, d'où aussi la légitimité de l'intervention sur le psychosocial, premièrement. Après les raisons, je pense que c'est par rapport aux conditions de détention et notamment en lien avec la surpopulation. Isany hojerena ao anatin'ny tetikasa ihany koa ny resaka fahadiovana ny rano ny fahasalamana eo anivon'ny toeram-pamonjana. Et on intervient au total dans 9 maisons centrales et chaque consortia travaille sur des sujets particuliers. Alors le GRET par exemple c'est tout ce qui est accès à l'eau, l'assainissement, la nutrition. Par exemple, vous avez une maison comme à Mananjar ou à Manakar, ce sont des maisons centrales où il n'y a jamais eu de vidange de fosses septiques pour des maisons qui existent depuis 1960. Donc, je ne sais pas si vous imaginez en cas de pluie ce que ça peut donner. Vous avez des débordements qui arrivent dans les salles ou dans les détenus. Il y a des problèmes d'hygiène absolument épouvantables.
Et il y a aussi des problèmes de nutrition. Donc le consortium du GRET travaille là-dessus, travaille aussi sur les camps pénaux, ça c'est un enjeu important, puisqu'il y a des terrains qui sont mis à disposition par l'administration pénitentiaire, en fait pour améliorer la situation nutritionnelle des détenus, c'est-à-dire ils peuvent faire des cultures, parce que sinon il y a des détenus qui meurent de faim, mais qui meurent littéralement de faim, il y a des morts dans les prisons. Nisy moa ny atrikasany rahan'ireo mpiantsehatra rehetra niaraka tamin'ny ministeran'ny fitsarana nijerena ireo olan'ny toeran'ny fandrarana ny fonja ijerena vahaolana mikasika izay natao nandritra ny roa andro tetsy amin'ny Ibis Hotel.